Mamy Saya. Atolotra ho an'ilay Ray ao ambony ao. Mba hiantrao. Yeah, Ray ô, mba miandrandra Anao zahay. Tamin'ny hadisoana sy hadalana vitanay. Mifona fa tsy hamerina ireo lasa ratsy. Fa hiova fo vaovao, mba hahomby amin'ity tany efa miharatsy. Fantatrao fa mpanota izay, tsy mendrika antso ny anaranao. Kanefa kosa mba miangavy mitalao. Fa mijaly zay ety raha tsisy anao. Satria ianao le mampisokatra ilay marem-baovao. Hatramin'izay dia aizina, aizina foana no hita. Tsy mba misy masoandro miratra miampita. Olana sy trosa no mameno ny ao an-doha. Fitadiavana sy ady tsaina lava no mamaky loha. Mahatsapa ny hadisoako ka mangata-pamelana an'ireo ratsy fanaoko tafahoatra sy ireo fahotana. Aza avela ho irery fa mba tsinjovy amin'izay lalan-kaleha. Mba tsy ho very fa ho tody amin'ny tanjona tratrarina sy izay mba faniriana. Mba hamiratra ilay aloka mba hiainam-pitsikiana. Ampaherezo Ray ireo sahirana amin'ny fiainany mba tsy ho kivy fa hitraka tsy taraina. Ka dia fisaorana lehibe no atolotra ianao ry Raiko any ambony nanampy tsy mba mandao. Bayan Show, yeah, Jet, Jet, Jet. Mba iantrao ireo marary rehetra eny amin'ny hopitaly. Mba iantrao ireo voadonam-pahoriana mitomany. Mba iantrao ireo kamboty rehetra eny amin'ny lalana. Mba iantrao, tolory azy hatrany ny fiadanana. Mba iantrao ireo mpanota rehetra rehetra any ho any. Mba iantrao na saranga ambony na saranga ambany. Mba iantrao, feno tsiky ny androny rehetra sisa. Mba iantrao, omeo azy ireo ny paradisa. Mba iantrao ireo marary rehetra eny amin'ny hopitaly. Mba iantrao ireo voadonam-pahoriana mitomany. Mba iantrao ireo kamboty rehetra eny amin'ny lalana. Mba iantrao, tolory azy hatrany ny fiadanana. Mba iantrao ireo mpanota rehetra rehetra any ho any. Mba iantrao na saranga ambony na saranga ambany. Mba iantrao, feno tsiky ny androny rehetra sisa. Mba iantrao, omeo azy ireo ny paradisa. Aty andrefan'i Madagasikara no mitazana. Faravodilanitra iny masoandro nody iny efa nalaiko namana. Eto any mandahatra rima, manoratra pejy vaovao. Manoratra vavaka ho anao le Ray ao ambony ao. Maro loatra ny tebiteby sy ny jaly, maro loatra ny fo lavitry ny faly. Mba iantrao, enao irery ihany no afaka manasitrana. Misy aminay ireo mba te hiaina anaty fahasambarana, mba te hiadana, mba te ho tony rehefa mitady ny hanina isan'andro. Mba te ho voatsilo ny taratr'ilay masoandro, ome maraina vaovao, afahana mitanisa ny akaton'ireo tsiky, afeno ny masonao rehefa halotoana tsy voatanisa. Dia raha mbola misy ny fotoam-pahavelomana dia apetraka aminao ireo lalan-kizorana, ireo safidy maro samihafa fa mba iriko ny fiainako raha mba ho mendrika lalandava, ireo rahona mainty mba iriko ho sava, n'aiza n'aiza, atomboka eto Morondava, dava, dava. Mba iantrao ireo marary rehetra eny amin'ny hopitaly, mba iantrao ireo voadonam-pahoriana mitomany, mba iantrao ireo kamboty rehetra eny amin'ny lalana. Mba iantrao, tolory azy hatrany ny fiadanana. Mba iantrao, ireo mpanota rehetra rehetra any ho any. Mba iantrao, na saranga ambony na saranga ambany. Mba iantrao, feno tsiky ny androny rehetra sisa. Mba iantrao, omeo azy ireo ny paradisa. Mba iantrao, ireo marary rehetra eny amin'ny hopitaly. Mba iantrao, ireo voadonam-pahoriana mitomany. Mba iantrao, ireo kamboty rehetra eny amin'ny lalana. Mba iantrao, tolory azy hatrany ny fiadanana. Mba iantrao ireo mpanota rehetra rehetra any ho any. Mba iantrao na saranga ambony na saranga ambany. Mba iantrao, feno tsiky ny androny rehetra sisa. Mba iantrao, omeo azy ireo ny paradisa.